misy disposition avokoa mikasika an'izany neny américaine zao any amin'ny $1000 neny sinoa efa mikasikasika $2000 anapiny zareo ny secteur économique hoe etsetsetsetset ny Allemagne ny firenena ngeza be rehetra Japon etc tsy misy reo firenena reo ankehitriny tsy manao subvention direct na indirect amin'ny orinasany ny olana rehefa avy eo raha raisitsika an'izay zany Madagasikara anatin'izay ahoana zany ny fipetraky Madagasikara anatin'izay voalohany aloha ny olana lehibe de sous-équipé zany ny hôpitalitsika zany hoe raha sanatry miditra eto io aretin'io maro ny vita eto de mitombona tanteraka zany mifandraisana andraikitsy mifanjakana fa misy mbola misy indro kely mpandrafitra fotsiny zany ny tiako resahana hoe efa mety le hoe le olona rehetra zany hoentina amina toerana anankiray fa ny président fokotany koa ne tokony mba resahana hoe misy andreo olona reo mipetraka ao anatin'ny fokotany misy azy satria nahoana aiza moa ny afatara ny vahoaka hoe ty olona ty ne ka manao hoe tokony hijanona oatranony nefa mandendeha nisy olona nandendeha tary anala mahitsy etsetsetsetsetra de le afantatry ny olona manodidina hoe mandendeha arya iny zany misy miantso mangingina amin'ny polisy hoe mandendeha ary ne raha anina nefa izy vo tonga avy any ivelany fa nga voatery fantatra ao ny olona rehetra tonga avy any ivelany de tokony misy koa zany déclaration ny fokotany afantarana hoe manaja an'le confinement ve le olona zay aloha zany anitany feferako azy hoe anisan'ny zava-dehibe marge de manœuvre Madagasikara kely satria maharefo ny économie atsika fa na de zany ary misy piste maromaro any tokony ataotsika hoe trandrahana hoe ny zavatra mipetraka zany tokony ahempotra ny adidiny orinasa ny charge zany io miaratsiny atao asiko teny frantsay foana satria le olona vera ndre satria amin'ny teny frantsay izy no azony kokoa zany mifanjakana ve tokony tsy maintsy makafipetra ny fanjakana ary za me piste vitsivitsy za tsy io tsy afaka hoe miaraka atao daholo izy rehetra fa ame fotsiny za piste vitsivitsy afahatsika hoe mandinika zay ne le hoe ilaina ny filoam-pirenena miresaka amin'ny mpanao politika rehetra satria tsy ho zakany ane io za de efa milaza tsy ho zakany io satria tsy maintsy manampy izy secteur privé gasy tsy maintsy manampy izy ny vahoaka sahirana ao anatiny io ny privé gasy io manomboka ary amin'ny orinasa artisanal ka tsany amin'ny orinasa lehibe ny orinasa vazaha lehibe ne eto ho ampiny ny fireneny aloha azavy zay reo tsy mila pitsika reo ho azo volo reo avy any amin'ny fireneny satria latsaka katerena koa reo apreuve ne idiny zareo zao ny ambasadiny aty midy zao ny ambasady frantsay midy ny ambasady américaine hoidy koa ny ambasady anglisy fa mbola tsy midy ny anglisy fa efa hoidiny ohatrany frantsay koa mbola tsy midy fa efa misy fihetsiketsehanao fa ny zavatra misy mandeha koa feo hoe mety hoidiny zareo koa ny zareo manko anaty mesure préventive na misy fofopofona patapatatra zareo any na mesure préventive zay manko zany le hoe ataolo zareo fa zavatra misy fotsiny de zao miresaka etra hoe tokony anisan'le fepetra zany afaka raisiny tsy izy rehetra ho zay ho teneniketo ny miaraka raisiny fa mila fandinihana zay miaraka amin'ny mpanao politika eto amin'ny firenena hoe afaka ampidinina ny resaka etra afaka ampidinina koa ny zanabola amin'ny banque centrale le zanabola io zany taux directeur am'izay fotoan'zay midina zany ny taux d'emprunt aty amin'ny banque primaire bon hoe azo eritreretina ihany koa hoe ny tany toa tahiry ny banque centrale na hoe réserve obligatoire amin'ny banque centrale koa afaka ampidinina efa manao an'izany anie ny daolo be anisan'ny solution afaka atao zany
afaka atao koa migarantira ny findramam-bolany amin'ny banque primaire ny fanjakana azo eritreretina daholo zany afaka atao hoe aempotra amin'ny fandoavana ny impôt sur le revenu satria midina ny chiffre d'affaires ny orinasa rehetra ankehitriny vokatry ity ary ho isy mihitsy noa zany dépôt de bilan hitranga de azo eritreretina ihany koa no négociation tsika amin'ny PTF le négociation amin'ny PTF nefa efa mahazo tenenina hoe kely al lalana satria nen'olona zany ny fanampiana ngezabe efa manao déblocage 50 milliards de dollars eny no atokany FMI ho an'ny tany andalam-pandrosoana inona moa hoantsika rehetra tany andalam-pandrosoana zany any amin'ny firenena zato mahery zany io resahantsika io ataontsika hoe any amin'ny 150 any hoany akory ary 150 pays sur 190 pays eran'izao tontolo zao 50 milliards de dollars zany ny fampizarantsika menakavy tsika tany mahantra inona ny dikan'izany ny anjaro nefa ohatrinona ny débloqueny ary tsy manaraka ny orthodoxie financière zay imposeny ny FMI aty amintsika zany daola anie zao ny olana akehitriny hoe Madagascar zany io coronavirus io mety zavatsoa atsika io hoazavaiko Madagascar manko tsika zany anisan'ny firenena farany indrindra donc on n'a rien à perdre tsika zany zao afaka mieritreritra an'izay no réforme am'izay en profondeur fomba hitatanana ny firenentsika amin'ny lafiny économique amin'ny lafiny maro zao zay ne mahatonga le hoe aleo am'izay atsika nidinika tsara hoe miainga avy any amin'ny fotony anaovana le lalam-panorenana miainga avy any amin'ny fokon'olona avy any amin'ny fokotany de rehefa avy eo zany rehetrarehetra zany ane vita tsy ao anaty tsy ampieritony efa misy calendrier eny nataony araka tamin'ny président Jafy Albert fantatry ny ray aman-dreny ao amin'ny conférence épiscopale zany satria nizaraina an'zareo ny document tamin'ny fotoan'androny fantatry ny ray aman-dreny ao amin'ny FFKM zany ary ny filoham-pirenena teo aloha zay mbola filoham-pirenena izy tamin'izany fotoana zany nefa nazo an'izany document zany ny tiako resahana zany hoe zao fe-potoana zany tokony anamboaratsika amin'ny Madagascar ary tsika hoa manana avantage tsika tsisy zavatra horavana io tsika zany afaka tonga zany tsika de mitsambikina tsy voatery ny fanara io ohatra ny nataony Chine ny olona zany hoe 2G 3G 4G ay zany ny sinoa tonga de tany amin'ny 5G ny azy ny nesany fa izy tsy nanao an'izany 2G 3G 4G zany de izy zao no manana avance satria izy tonga de tany amin'ny 5G ohatrohatran'izay koa zany tokony ataontsika zany zao rapitso kazo monko ny olana raha mijery an'le mandinika an'le tantarantsika 2008 misy crise na subprimes tany États-Unis na tonga crise économique fa teto Madagascar koa 2008 2009 tonga koa ny crise politique teto Madagascar ohatrohatr'izay ihany koa tamin'ny taona ataoko hoe 9 nisy crise fiakarana céréales teto ambony tany tsy arakitsika koa zay dia somary nisy problème ihany tsika fa bon vitatsika ihany moa contenir an'iny tamin'izany andro zany tsy de hita le izy fa nisy impact le izy aveo taty amin'ny taona 20 tsy tratratsika ny OMD ny resaka objectif du millénium pour le développement tsy tratratsika le izy tonga ny taona 20 zao tsika ao anatina ODD zay le ataoko hoe fisokafana kely misy brèche zay tokony anao le réforme so de teraka crise vaovao ndray eto ndray tsika samy malagasy ao anaty mety hoe pessimiste angambany zao anatin'izay sa zay ny le resahako mila hoa fifanarahana eo ampanao politika fomba hitondrana ny lafiny économique eto amin'ny firenena io zany le atsoko hoe les grands équilibres économiques ao anatin'izany ny resaka mine ao anatin'izany ny resaka halieutique ao anatin'izany ny resaka tourisme hoe ao anatin'izany ny resaka fambolena zany resarehetra zany zany mila apetrakitsika tsara ny teti-panorytsika ny fipetraky le izy eny tsika zany tadidiko tsara mihitsiny
mahafaly atsika le hoe bon élève du FMI mbola tsy nisy bon élève du FMI mivoaka ato anatin'ny fahantrana raha ta hivoaka anatin'ny fahantranatsika anjaratsika mampiasa ny karajiatsika ohatra ny natao amin'ny firenena rehetra ny ala ato anatin'ny fahantrana reo tany aziatsika rehetra reo ne nampiasan'ny karajiany fa ny olana atao amintsika ne dia tsotra ny olana atao amintsika hoe tsika zany a raha tsy misy mibaiko ohatra ny to tsy manana fifehezana amin'ny fitantanana hitatsika ne zany am'izao fotoana zao e manao planification zao ny fitondrana de hoe misy roa am'y telopolo raha sy diso akoatra ny mamasina zany a terrain de football zany hoe atao zany velona ara-pahamehan'ny Madagasikara e ka ny olona zany misalasala hoe ohatra ny to olona tsy sérieux reto fa raha mitsika vola le reto anaovan'ireo balakabosy eo my vola e le izy any tsotra tsy nitrosa ivelany ny ratsy fa ny fanaovana ny trosa fitantanana ny trosa ny trosa iny e le infrastructure ataonao na le projet ataonao a tokony ahafahanao a mamerina ny trosa ny rentabilité financière an'le activité ataonao zany no mamerina ny trosa fa rehefa ohatra zao hoe nisy trosa zao no ataontsika zay tany amin'ny Exim Bank Corée du Sud ho an'ny BNGRC tena voatana mafatana zany nataontsika zany e en termes de gestion de finances publiques BNGRC secteur non productif matony zany trosa renao rehefa mitrosa any amin'ny Exim Bank alakiray e fa io zany Exim Bank Corée du Sud de vola mbola ho averina ny dikany ahoana namerenanao azy a olona tsy mamokatra amin'ny BNGRC ny tiako resahana zany hoe ny olana eto amin'ity fireneny ity hoe rehefa tsy misy an'le gendarme vazaha de manao balina kapositsika manao kitoto le fitondrana tsy ampy rigueur le fitondrana ny gouvernement mihitsy zany tsy mamela ny dikan'izay hoe manana vision ve a ny fitondrana ankehitriny théoriquement zany izy manana satria misy an'le hoe IEM fa hatram'izao ne mbola tsy lany mpamatsy vola ny PEM ny plan émergence Madagasikara zany e satria tsy maro-potitra ny chiffrage économique an'le izy e satria balina kabosy pifométrie ny BDP ka le izy a na ny accord de crédit efa vita solitany aloha ary BDP ne mivola tsy débloqué na amin'ny lafiny multilatéral zany na amin'ny lafiny bilatéral fa mivola débloqué am'izao fotoana zao ne fanampianatsika satria am'ragidro ary zareo a manao solidarité de any misy an'izay espèce rara zay atao hoe malagasy de io espèce rara io zany a hoe mba hanisin'zareo solidarité humaine zay fotsiny anisisy fa raha my performance économique atsika mbola tsy nisy ane zany bailleur zany manao mission eto ka milaza hoe tena ratsy le performance reo ritsaka mandala eto hoe non efa tsara efa sur la bonne voie fa ianao mafantatra nefa hoe am'le fomba fiteniny eo de fantatra hoe tsy namelindray zany le raha fantanina fotsiny nisy mission ny FMI zany le faraparanyreny nandeha alohan'ny fotoanany izy ko raha mety le izy manao izy nandeha alohan'ny fotoana so hoe tellement ve nety le izy de hoe ny dossier rehetra zany efa milamina ny olana lehibe eto amintsika ny tsy tsika zany mifehan'le modélisation économique atsika ohatran'izay le resaka code minier resahako iny hoe zava-dehibe ny hoe resaka mikitika code minier io e satria tokony hoe ny code minier ny resaka pêche ny resaka tokony erahana hoa io tokony misy fanarahana eto am'izay fotoana zay na misy ary hoe alternance politique de mijanona foana zany ny fondamentaux économique zay le nylainy e hitanareo zao nisy fotoana tamin'ny 5.7 nazo fahalevateny Maurice de raha nijerevanareo tsara nisy fotoana isaky ny enimbolana miova foana ny prime ministre Maurice nisy fotoana fa raha jerevanareo tsara tafajanona foana nefa ny fondamentaux économique any de izy tafavoaka io am'izao fotoana za milaza aminao raha tena feno famatorany tsika
ao anatin'ny folo taona farafabe na ataontsika hoe raha tsy miasitsika zany fa matoritory 5 taona tratsatsika amin'ny pays be par habitant en Maurice tsika ane manana potentiel be lavitra ary fantatry ny mauricianina zany hoe inona moa mahatonga Maurice tsika ane olona mianana fa mialatsiny amin'ny tena an'izay ohatra zao misy an'le hoe les 400 hectares zao ary Ewal les zones industrielles io zany normalement tokony hoe ho asina zone industrielle ao zany misy zone industrielle zany tokony hoe ataotsika zay amelomana an'io ahafahan'ny orinasa zany eo dia ny orinasa io zany amena avantage fiscaux na gasy izy na izy fa tsy zay nataotsika tedavitsika amena mauricianina le izy dia mauricianina fetsy hoe aminao aty dia inona ny tedavy mauricianina atao ny industrie polluante Maurice textile sy ny karazany tiany atao ao fa izy zany higarde an'le antsona hoe crème zany hoe secteur financier sy ny secteur service informatique sy ny karazany fa tsika ve adaladala tsika ane sady mavita an'le textile sy ny karazany mavita an'le service le finance informatique sy ny karazany fa itsika fotsiny mila mandamina tsara tsy logique ane hoe misy zone franche textile ohatra de basé aty Antananarivo aty ampovoatany normalement ne secteur textile any akaiky ny port industrie textile zany satria raha zone franche izy zany de dikan'izay hoe réexportation zany rehefa aveo enao zany mbola sinao mbola misy coût de transport aller retour zay ve tsy hoe coût de transport lafolafo fa ny coût ny électricité koa ny lafolafo raha any amin'ny province ka saretsaretsy zany ane ny olana tokony atao mazava tsara ny lalao ahoana moa justement anatin'le code minier anatin'le projet tedaviny zareo asina système de péréquation ny répartition de ressources minières fa ahoana moa asinao système de péréquation ny ressources minières rehefa mba azahoan'ny faritra anankiray tombotsoa fa maninona ny électricité mifananao système de péréquation fa hoe vérité des prix par zone ataovy mazava ny lalao ho atao vérité des prix par zone ve izy ty so ho atao système de péréquation fa zany fanambaky tsika ny décentralisation zany anisany tsy azo elana na tiana na tsy tiana misy raha naman'izay tsy tia fokon'olona zany fa maly izy mba ndresaka fokon'olona de gaga ihany de hoy izy hoe tsotra ny raha décentralisation aloha ny laclé amin'ny fampandrosoana ao anatin'io décentralisation io de tokony hivadika collectivité territoriale ny fokotany de am'izay fotoan'izay à 3 niveaux fokotany commune na région inona ny antony zay foana manko le fanontaniana ahoana mahazakana an'izany zao ny teneniko aminao ary ny fokotany anankiray en moyenne 2 kilomètre carré 32 kilomètres carré en moyenne ny fokotany eto Madagasikara ny commune anankiray frantsay moyenne nresantsika 18 kilomètres carré ny commune suisse anankiray 12 kilomètres carré ny ny commune tsika en moyenne 260 kilomètres carré ahoana nafahatsika amin'ny fean'izany avec le tsika nefa absence de moyens de hoe tsy mety le fokotany rehefa tsy hainao za kosa tsy anazava ahoana nitondrana an'le fokotany io ne makalaisinareo amin'ny site ny dinique makalaisinareo tany amin'ny site tamin'ny fifidianana présidentielle tamin'ny 2018 fa misy efa fanazavana mazava nataona ihany alefa ny débat rehefa sa fa le izy tsotra rehefa tsy zaka le izy de miala fa aza miteny hoe tsy mety fa le olana zany ahoana ny tantanana ny président fokotany 32 kilomètres carré de le izy famokarany ane raha resitsika zao ny ressource minière famokarana ressource minière ane any amin'ny zone ny fokotany alakiroa ane ao anatina commune alakiray ane il y a parfois jusqu'à 40-50 kilomètres le fokotany alakiroa extrême indrindra zany ary nandray rehefa ianao nefa zany manao le ristourne au niveau ny commune ihany de tafajanona le izy ao am'le chef lieu de commune raha ho tonga any amin'ny chef lieu de commune le io atsona hoe commune impacté raha resaka ressource minière zany resahatsika de zay mametraka hoe mila fitandremana tsy hisy anaiky eo
hoe io zavatra de tam'zao kitikitiany io rehefa mijery fotsiny anao profil le participant rehetra de olona tsisy miraharaha décentralisation io hoe ministre ane niantso anay tamin'ny voalohany de hitany olona rehetra zay tao amin'ny hoe nisy za en tant que dinique nisy namana ray avy eo amy tim niaraka mipetraka zay tao de niaraka tao anatin'ny fivoriana tao amin'inona fa rehefa aveo rehefa nandeha an'izay le izy nakisaky zay tsy maninona ane zany raisina ndraiky tsarao fa zao fotsiny teniko zay tsy anaiky raha vao tsy mazava tsara ny gestion de revenu ao anatiny io code minier io ka le izy zany hoe le fokotany zany hitanao zao le nazavaiko tao firy amitsika zao mahafantatra hoe mifokotany ane ka 2 kilomètre carré ny angezana moyenne angezana fokotany nefa ny commune any frantsa 18 kilomètre carré commune any Suisse Portugal ane lehibe mbola kely Portugal zany mbola kely ane no province anankiray eto Madagasikara ohatran'izay koa Belgique ka ahoana moa ny fomba anaovanao développement sur la base hoe au niveau na province toute façon province ane de facto efa tsisy tsony zany rehetrarehetra zany mahatonga any amin'ny teny hoe alefony débat any amin'ny vahoaka de apetraka amin'ny au niveau amin'ny vahoaka hoe amena asiny am'izay atao collectivité territoriale na vondrom-bahoaka paritra ny fokotany dikan'izay ho isy transfert de ressources dikan'izay alefa ny débat rehefa tsy zaka le ministre alefa ny débat miaraka ministre asao de any amy TVM sy karazany de alefa ny débat izy miaraka amy technicien tsy maninona zay mandeha rery tsy maninona fa alefa ny débat de zay olona rehetra mazaka an'le débat alefao hoe io ane zany tsika ane zany mbola tsy nanao débat de fond momba n'zany rehetrarehetra zany fa maninona moa le izy tsy maintsy miainga avy any amin'ny fokotany fambantsona Madagasikara zany réforme rehetrarehetra zany ao anatin'ny te aretin'ny coronavirus ty satria toute façon misy eo amin'ny roa taona telo taona eo ny reprise économique au niveau mondial ao anatin'izay fepitaony zay tsy hainao mihitsy ny priorité any américaine tsy hainao mihitsy ny priorité amin'ny frantsay adin'io ihany anatin'io hoe nilze parsa zany de anao hoe mieritreritra fa mbola hoe ame atsika nilze parsa amin'ny frantsay ao anatin'izao crise zao aza manofinofy any zany ka le izy zay zany le fipetraky ny lalao mamaraparana ny fandarantsika andriamatoa Serge Zafimova fa fanontaniana ray ihany somary natonga resabe omaly mantsy midy ny sisy tany ny olona avy any ivelany amindreo firenena atao hoe hitana aretina tsy mahazo miditra etsony maly nefa nisy teratany sono 7 na niditra teto eny nahazo alalana mazava zareo avy amin'ny fitondram-panjakana fangatana nentin'zareo fahitanao an'izay zay nyfanontaniako farany amin'ity fandarantsika androany ty ahoana fahitanao an'izay satria ohatrany mahita ny olona ohatrany contradictoire misy moa reo mpanao politika olom-bofidy de tena mitabataba mihitsy any amin'ny tambajotra serasera any mangataka fanazavana avy amin'ny fitondram-panjakana manoloana n'io raharaha io le izy angamba le ampopo tokony avela inona le ampopo le ampopo ampitondra zany raha tsy diso misy mpanolotsaina manokana zay hoe Gérard zay tsy tadidiko ny nom de famille ao amin'ny filoham-pirenena laza hoe tsisy problème io fa tsy zazanaretina tonga zany fa aleo avy eto daholo ny technicien sinoa marina fa efa manomboka voafehan'ny Chine ny aretina coronavirus any aminy fa zany tsy milaza hoe ny temps d'incubation efa lasa ny erina satria ny azy any am'izao fotoana zao mbola misy fitandremana be dehibe any amin'ny any ny tiako resahana zany hoe on met un peu la charrue avant les bœufs raha ny andro tsika ray volana na ray volana sy tapany tao tsy de mety nampaninina fa hitako hoe aingana loatra mino fa tsika rery ny firenena sasamanao an'io nefa tsika manana sadasada hoa ny ataotsika hoe ny milieu hospitalier to Madagasikara de le fanapa-kevitra ohatran'ireny mety animba le fifanarahana efa misy zao ataotsika hoe consensus misy am'le hoe idina ny sisy tany le fifanaraha le zavatra atao ohatran'ireny de resaka ego
ego ve ny gérena an'ity fireneny ity so ny intérêt supérieur de la nation zany le fanontaniana hoe mampatahotra mihitsiny zany le fomba fitondra an'le firenena satria ve hoe efa zay ve le planine karaha zay ary le planine misy zao réalité anakiray misy aretina anakiray misy pandémie anakiray de tokony makafepetra satria misy milaza reny hoe le temps d'incubation zareo tsy 14 jours zany fa 3 semaines misy milazan'zany eny ny dokotera ijerevy tsara ny débat rehetrarehetra mandeha erany zao tontolo zao hoe nytiako resahana zany hoe aleony miandry ray volana mahery mihitsiny ahitana hoe ahoana le voafehy tsara ve le izy mifanontaniana mipetraka hoe misy farafaratsiny zao misy taratasy mazava ve avy any amin'ny gouvernement sinoa momba an'ireo olona reo zany hoe engagé ny gouvernement sinoa aty amintsika ny responsabilité any misy an'izany ve fa mialatsiny kosa fa raha hoe ego foana ny gérena an'ity fireneny ity satria hoe décision présidentielle décision an'izao décision zao soyons sérieux hoe ity iny ka raha misy mararaina eto tsika eny on peut pas être en dehors an'le dynamique misy eran'izao tontolo zao na tiana na sy tiana ndray andro any tsy maintsy misy marary any eto Madagasikara satria jereo fa tsy kelikely eny zao le firenena tsy nisy an'le aretina zao lasa misy hoe vao maika ny firenena sisy taniny banaka oatra Madagasikara ty ka le izy le olona fotsiny angamba mbola tsy hita hoe ry le olona marary fa le izy mila fitandremana satria lasa le consensus politique lasa simba amina décision basée sur l'ego zay le izy iner mamaraparana ny fandarantsika fa mialohany anakatonatsika amin'ny fandarana resabe am'ty androanyity andriamato Serge Safimahova dia omeko 2 minitra sasany ianao anomezanao ny afatra ho an'ny mpijeritsika amin'ity alina ty le izy fotsiny angambany ny afatra zavatra tsotra ina moa ny afatra hoe omeko fa fotoana zao tena metrahana zany politika matitra ho an'ny Madagasikara tokony fotoana zao ity aretin'ity zany sy ataontsika hoe ny zavatra mahazo an'izao tontolo zao satria en arrêt daholo ane zany zao ny économie mondiale en arrêt de satria efa en arrêt daholo ny daholo be eo zany tsika tokony anao réforme afahatsika miaingainga na rapitso zay réforme zay ilaina fanetretena avy any amin'ny filoham-pirenena andray ny mpanao politika na mitovy hevitra na tsy mitovy hevitra aminy de aorinan'izay tokony alefa am'izay le processus ny fampiavanam-pirenena zay miainga avy any amin'ny fotony le fampiavanam-pirenena ne fanamboarana amin'ny Madagasikara io fotony ao anatin'izany ny resaka secteur ny lalam-panorenana ao anatin'izany resaka samihafa resaka économique sy ny karazany fampianarana sy ny karazany de am'izay fotoan'izay ao anatin'izay koa ny élargissement amin'ny base fiscale iza mihoatra no ny président amin'ny fokotany mahafantatra hoe iza daholo ny olona anatin'ny fokotaniny zay mahatonga any amin'ny teny hoe tokony collectivité territoriale io de ny anay zany hoe ny décentralisation tena izy hoe miaraka amin'ny fanovanana lalam-panorenana fa io lalam-panorenana maro lafy no atolotra telo efatra misy zany raha milaza zareo hoe manana projet de constitution de arosony koa ny azy misy ny fédéraliste mety mieritreritra de arosony koa ny azy de samy mandrosondrosony azy eo zany zay mifanakaikikaiky daholo zay mahazo mifanakaiky de aleo vahoaka ny safidy am'izay fotoan'izay de misy koa fanarahana amin'ny lafiny ara économique ohatra ho any secteur mine secteur énergie ny secteur halieutique secteur tourisme ny secteur agriculture reny zany secteur clé ho an'ny économie atsika misy tokony fanarahana daholo manodidina an'ireny am'izay fotoan'izay rehefa misy ny alternance politique de mitohy foana ny lalana am'ireny fa tsy isy tsony secousse politique am'ireny secteur reny fa afaka miasa soba tsara le izy anisan'ny olana lehibe eto amintsika anie secteur bancaire za mbola tsy nahita firenena mandroso ka tsy manana banky anazy le firenena
Madagasikara rery mieritreritra androso a tsy manana banky afadio bank afaka atao banque nationale ny banque postale afaka asina banque postale ny eto e inona nandrasana le réforme rehetra ny afaka atao e io nefa misy ny banque mondiale zany tompoko rehefa mandrosoka manana résultat ianao na tsy manaiky rezy amin'ny voalohany de rehefa hita amin'ny famandroso le zavatra nataonao a manaiky foana izy rehefa aveo io ne société financière ny ereo e hoe seul les résultats compte ny an'zareo fotsiny a ny ayahan zareo hoe le gasy eto ny manoko toto e tsy manaty famatorana izy rehefa manao zavatra fa anaovan'zareo balle kabosy de le balle kabosy zay a no atahoran'le ataontsika hoe mpamatsy vola fa ataoko tiany nisy financement goavana any ohatra vitatsika sinoa tamin'ny sinoa e tamin'ny filoha teo aloha e tamin'ny volana marsa 7 sy 2 arivo e fa le izy matoa tsy avoakan'ny olona ny azy a tsy ampy le fatokisana zay le izy ka le confiance zany le fifampatokisana malagasy samy malagasy fifampatokisana tsika sy ny vahiny fifampatokisana miaraka am'ro investisseur na malagasy izy na vahiny zany rehetrarehetra zany tsy maintsy apetraka zay fifampatokisana zay na hoe confiance zay a ny base lehibe ao anatin'ny fampandrosoana ny incertitude économique misy am'izao fotoana mahatonga ny olona tsy hanao investissement donc aza manantena zany investissement amina secteur minier ngezabe sy karazana zany a ao anatin'ny heritaona tsy roataona satria be loatra le incertitude ny olona sahanao investissement de ny firenena tena matanjaka be ary fantatra roa izy le firenena tena matanjaka be satria izy a ohatra amin'ny metsena izy am'izao fotoana zao a manao miplacer ny investissement zay le izy eny ary makasitraka indrindra de mato serge zafo misaotra mpieny de misaotra ny matv eny ary zay ihany koa no entsika manakatana ny fandarana tamin'ity androany ity ny vahintsika teo moa dia andre mato serge zafo mahova izy moa dia tale kabinetra ny filohan'ny république teo aloha andre mato professeur Zafelbert ary ihany koa filohan'ny vondrana politika dinike mino fa nalinanao ny famakafakana nentinay teto nentinay mirahalahy mianaka teto tamin'ity zoma hariva ty ary dia izay ihany koa no entinay hoe mametraka ny veloma mandram-piona fa dia manasanareo hatrany a nanaraka hatramin'ny faran'ireo fandarana vokarin'ny fahitalavitra matv veloma ary tompoko